Tiarabana, teny Tiarabana sy Tiraritsolo anao, ramatoa lehiben'ny faritra, amin'ny nahavoatendry anao hitatana ny fahatanàlamanga. Rahasoa, ahita fahombiazana zay ianao amin'ny andraikitra zay atao hoe makadiry zay natsoroanao satria fahavaratra maromaro ny atao hoe asa miandry fa misy sy matoky zay ary ho vitanao amin'ny atsakany sy andavany ary ireo mpiara-miasa rehetrarehetra eto Nivonifatotra, ireo ministera rehetrarehetra, ireo tompona andraikitra rehetrarehetra dia hifanometanana aminao mba ahafahana mahita ny tena hoe fampandrosoana marina ho an'ny faritra Analamanga. Ny teny faharoa manaraka efa niteneninao ihany izy teo zay tena tiako amafisina satria zay ny zavatra hita sy ataoko hoe fanavaozana lehibe tokony hoentintsika amin'izao fotoana izao dia ny fijerenan'ireo distrika rehetrarehetra mandrafitra ny faritra, mba tsy ho distrika ray roa ihany fa ireo distrika rehetrarehetra dia mba io hita avokoa, mba azo tombontsoa avokoa, azo fampandrosoana avokoa. Zay no ataoko hoe fangatahana adidy moa zany fa tsy tena fangatahana loatra ramatoa minisitra, ramatoa lehiben'ny faritra. Tena mila tena manao ezaka betsika satria anisan'ny nampikaikaika an'ireo distrika sasany zay mandrafitra ny eto Analamanga fotsiny ohatra ny resahako tsy tenin'ny hafa any amin'ny manerana ny nosy ahako da izay ataoko hoe somary nanadinoana kely an'zareo zay, ataoko fa fotoanan'izao anitsinan'izay ataoko hoe fomba fiasa izay. Fotoana koa zao ataoko hoe anararotana malinina an'ireo fanontaniana maro zay mipetraka na eny amin'ny hainao manjery na eny amin'ny tambazotra sosialy ty fandraisako fitenenany ty angamba no amaliko an'ireny fanontaniana manitikitika amin'ny maro reny. Fanontaniana voalohany ohatra dia hoe fa maninona no atao hoe vonjimaiky lay lehiben'ny faritra. Raha ny lalam-panorenana misy izay mbola manan-kely amin'izao fotoana izao dia fidinina ny lehiben'ny faritra. Iarahantsika malala nefa fa zany anatanteraka fifidianana amin'izao fotoana izao izany dia mbola sarotra, mbola tsy feno ny fepetra rehetra ahafahana manatanteraka fifidianana madio sy mangarahara. Izay ny antony hoe nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana zany hoe alao aloha vonjomaika ho tendrena eo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra ny lehiben'ny faritra. Mbola tsisy moa na zany na zany mbola tsisy mihitsy ny fifidianana atao anatin'ny 2010 ny constitution antsika 2025 zao efa 5 taona efa 5 azafady 5 taona dia mbola tsy nisy fifidianana natao teo fifidianana tsy maintsy ho atao, tsy maintsy hirosoana ny fifidianana rehefa vita ny concertation dia miroso amin'ireo zotra fifidianana maromaro tsika fa ankehitriny ny faritra tsy maintsy asiana mpitantana satria zavatra marobe ny ataoko hoe andraikitry ny faritra zany eto amin'ny firenena, piasa marobe ny ao misy patrimoine marobe ao dia tsy maintsy misy mpitantana. Dia izay no nanendrena aloha vonjomaika zany ny lehiben'ny faritra tsy hoe vonjomaika io dia afa-kerinandro ve zany mbola isy lehiben'ny faritra io tendrena indray, tsy izay le izy fa zay fanazavana netiko zay zany no mamaly anazy. Fanontaniana koa mipetraka resaka vonjom-baovaka fitsinjaram-pahefana ihany dia mikasika an'ireo commune zay ataontsika hoe misy olana. Ny fitondram-panjakana dia manara-dalàna satria be da be le commune misy olana dia hoe manina tonga dia apetraka ny délégation spéciale. Ny délégation spéciale dia hirosoana ny fametrahana délégation spéciale rehefa mivoaka ny didy any amin'ny didim-pitsarana milaza fa manome fahefana ny ministeran'ny antotany ametraka délégation spéciale. Zay zany no didy aman-dalàna misy fa tsy hoe misy korotanao na
ataontsika hoe maty ohatra le ben'ny tanàna, misy ben'ny tanàna maty a, raha tsy laza fa tsy eto Avaradrano zao misy anankiroa angamba ny commune voakasika izay a. De maty le ben'ny tanàna dia voatery tsy maintsy misedirany tribunal zany ny solotena fanjakana, de rehefa mivoaka ny didy hoe afaka apetraka ny délégation manokana de miroso zay a amin'ny fametrahana ny délégation manokana. Zay zany le izy a, de firoso zay ato ato efa misy commune vitsivitsy zany efa irosonay zao ny fametrahana ny délégation manokana zany a amin'ireny a commune zay efa nivoaka ny didy. Misy hoe marary, misy na mety am-pialana